Arahanao eto amin'ny Radio Madagasikara mandritra ity herinandro ity. Ambalavelona, tantara nosoratan'i Vetso Nivoary. Hovelomin'i Sylvia Randrianatoandro, Saholimalala, Daniela. Miaraka amin'i Alain sy Falimanana. Mpanatontosa, Gaston Randriamanalina. Ambalavelona, Ambalavelona! Tonga soa eto Ambavaloza ianao. Arahabaina! Be mazava, be mazava, omeo ahy ny hery hahafahako mifehy ny hery tsy hita maso. Omeko anao tokoa, fa zao, hoento manaraka anao reto bibilava reto. Reo no hiara-hiasa aminao, fa hano sakafo tsara ireo bibilava be reo. Tandremo tsy omena sakafo fa ianao no sakafony ao a! Ah, bi, bibilava be dia be, hey! Maty e! Bibilava be dia be, jereo, jereo fa, woo! Tamy manantona ahy! Ireo mpiara-miasa aminao ry Fetra a! Kay, kay, marary, manaikitra, manaikitra fa vonjy aho e! Maty aho e! Lany ny feako! Eish, ka tsy maintsy misitondra kely ohatr'izao izy e! Zaho no atao hoe mifati-drà amin'ny biby! Ambalavelona! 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 Mahafinaritra! Mahafinaritra e! Ty izao ny paradisa fahafiry? Mba ratsy fijery koa akia ilay tovolahy nifanena tamintsika sendra teo iny ka. Dia voadinina hatrany an-tampon-doha ka hatrany am-paladia mihitsy e! Humm, hafahafa ka. Ilay tovolahy teo ve? Ndry akia dia tena mahatsikaritra zavatra mihitsy ka. Ndry akia, inona izao no mampiomehy an-dry amin'izany? Ah, beau gosse kosa akia ilay izy a! Vao mahita azy ndry tonga dia taraiky ny manary lamba mihitsy. Mandalo raha maka dia may ny tanàna. Ndry koa akia mahita tenenina. Na ny mijery azy anie akia aza marikoriko e. Bogosy a! Ohatrin'ireny norandranin-javatra ireny ny volony. Mivakana eny am-bozonany amin'izany. Oh! Raha io no ny ankizy ndry dia ahoana? Ah ndray! Beau gosse kosa ange akia iny e! Sady ohatran'ny mety manam-bola an! Hum! Ataoko inona koa iny? Tena lavitry ny hafa akia ny kitay a! Mifampibanda ohatr'ireny ange hono akia mpanam-bola e! Ka maninona no tsy mankany aminy ndry ka? Mitapitapy tsy. Io indray dia tady ho tezitra eo rahavavy. Eh, ndry koa akia tady ho mora tezitra izany. Misangisangy akia ny ahy. Ka ndry ne masosotra e! Sh! Ka raha tian-dry moa izy manino ndry raha manaraka azy? Hum, ok izay ary e. Masosotra tsy. Aleo akia avadika ny resaka. Ndry ity hoa ve mino hoe misy izany ambalavelona sy ody fitia izany? Ohatry ny hoe lasa adala ange hono akia raha tratran'izany e! Hum! Aza minomino foana ry kala a! Sh! Aza mino izay atsanga tsy aman'orana lazain'ny olona rehetra izao. Hum! Ka izany ange akia no malaza be eto Ambalabe eto e! Nga? Iza no mahalala? Misy an'izany tovolahy gagan'ny olona izany hono eto an! Henjana be hono izany raha hamely Ambalavelona. Mpitazona ody mahery. Izany ve akia? Hum! Vao jeren'ny masony izany hono akia tonga dia voa avy hatrany raha ohatra ka fahavalony an! Tena misy herim-panafody hono ny masony. Dia iza anefa nilaza an-dry an'izany e? Aza dia miteniteny foana akia a! Zany hono ko! Aza tratrako aloha izany tovolahy izany fa ataoko malala ny anarako. Tsy mahalala an-dRavo angaha? Olona mbola tsy hitan-dry maso akory ko ataon-dry malala ny anaran-dry. Mety vao mahita azy azy ndry dia mitsoaka milefy. Marina mafy rangahy raha oharako ny sakafon'ireto bibilava ireto a! Jereo ty firangorangon'izy mianakavy. Efa akoholahy mena 32 izay no nalefako tao fa mbola tsy voky ihany izy mianakavy. Ze tonga lany, ze tonga lany. Eny e, na izany aza tsy mamono antoka ihany satria voatazona tsara ny herin'ny ody ato an-trano hehehehe. Hum, izay kosa fa mba voky ka. Efa ho diva hilentika ihany ity ny masoandro fa aleo antsoina amin'izay ny hery tsy hita maso. Hehehe. Ry herin'ny fanahy, ry herin'ny fanahy, ry be mazava, ry be mazava, be mazava! Hahahahahahaha! Ambavaloza, ambavaloza, ambavaloza! Marina tsy tia tamin'ity indray ilay tovolahy nifanena tamiko indray andro ry. Tena izy mihitsy ity. Tsy maintsy mitady lalana iviliana ry Ravo a. Eh, hitako ny hevitra. Aleo rangahy mody hangataka rano etsy amin'itsy mpivarotra itsy a. Ndry, mangetaheta angaha ndry? Aty amiko ange misy rano sotroina e. Aty amiko ange misy rano raha hisotro e. Ok izao ihany fa misaotra e! Efa nahazo teto koa aho. Ah, fa hafa ihany ny rano avy aty amiko a! Eh, ka tsy aleo ve hoentiko iny entana an-dohan-dry iny e? Mavesatra be izy izany manko a! Mbola lavitra be nge iny Ambavaloza iny e! An! Ambavaloza? Dry, ty vavako marina, lasalasa foana. Ah, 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 Ambalabe re a! Azafady fa nifahandiso kely izy teo ko. Ary aleo aho hientiko le entana fa mavesatra be e! Aha! Eta kely ty koa ve dia tsy ho zakako e! Misaotra anio raha izany aza e! Hum! Miavona koa ty tovovavy ty e! Mpifandria moa no izy e! Hum! Tsy maintsy zakako ndry ee! Aza dia saro-piavina re ry tovovavy eo! Lalana iraisana ihany ange iny e! Aoka ihany re a! Ah! Mahatanjaka kosa ndry ko! Mahavita tena, tsy mila fanampian'ny hafa. Hafahafa ange ity tovolahy ity izany e! Toa manao esoeso teny tsy dia mazava. Tsy misy mahavita tena izany re ry tovolahy a! Eny indray e! Misaotra e! Ary aleo alaina moramora ny singam-bolony. Oh! Zay ee! Rahampitso ihany ity dia efa ho entiko any amin'ny velo ee! Miomany ry tovovavy a! Hahita ny tsy fahita. Ndry! Fa inona ity no entin'ilay kely e? Ha? Ha? Zingam-bolo? Ha ha ha! He he! Fa angaha hanao ho tofitia indray hono ny zanako lahy? Hihihihihi! He he! Taitra tamin'ny torimasom-pitiavana angaha zato izy? Aiza kosa, Neny Velo a! Tena singam-bolo tokoa io a! Fa iza hono ny tovovavy nahataitra an-janako tany e? Mbola tsy misasaka akory angaha ny alina dia efa tonga ny mandondom-baravarana? Iny tovovavy iny tsy fantatro izay anarany. Ohatry. Ka ataovy ity izy fa ela be re ry Neny Velo a! Angaha ty mety raha tsy tononina ny anarany e? Ka tsy fantako hoa ny anarany. He, ka hiantso anarana tsy fantatra ve zato izy? Zay tokoa ange no tsy tao an-tsaiko e! Adinoko ny nanontany ny anarany. Hodre! K'inona izany no atao fa dia mandeha mody aho izany ko. Aoka aloha, aoka aloha, aoka aloha. Lazalazao amiko hoe ny bika aman'endriny zahavako azy. Aay! An, mety izany an! Mety, fa alefaso. Laniko tsianjery tsara mihitsy. Na mikipy azy aho hitako foana. Maranidranitra orona izy an. Fotsifotsy fihodirana. Ohatran'ny kelikely ireny. Ah, hum. Ao, tia mipoitra fitaratra ity izany. Izy ve io e? Eo tsara hoe e. Eo? Ooh! Izy? Izy indrindra. Ary tena mahiratra mihitsy ange Neny Velo izany e. Oudry! Hay tsy ity izany ry laikely e. Io izany ny tovovavy mahataraiky an-janako. Potika mihitsy aho. Tara tsara kely kosa zato izy, tena tsara. Mandro tsara aloha vola 6000 ariary ho azy tsy kidy. Asio zanany kely fa tsy mety an! Hay, 6000 asiana zanany. Io ara 7000 ry Neny Velo a. Hum, voaray reto. Mino aho fa mbola misy matevitevina any anaty porte-feuille any sa, sa. Sady vola mangamanga daholo izany. Body, fa ahoana koa ary ny ahitan'ity rafotsy ity an'izay vola aty anaty porte-feuille-ko? Hum, olona kely a! Eo, soraty eto amin'ity fitaratra ity izay litera tian'ilay kely indrindra, haingana! Reny feo aloha an! Ity ny tany rava anoratanao azy, ao! Hay, eo ary. Hum, reny feo! R. Soraty indray ary ny zana-peo tian'ilay kely indrindra e! Ay! Io, io indray ary e! Zana-peo A. Raha atambatra ireo dia manome Ra. Ny anarako miatomboka amin'ny V ary miafara amin'ny O kosa. Raha atambatra indray ireo dia manome Ravo. Fa, fa, fa iza moa ianao? Iza? Miala! Mialà ry tovolahy a! Na ny mijery ny volonao mirandrana aza maharikoriko ahy. Ravo a! Ravo! Aiza ndry? Efa tonga eto ny tovolahy sahaza ho vadin-dry. Ravo! Ravo! Tsy mila an'io aho e! Tsy mila aho! Tsy ilaiko akory na segondra iray aza! Hitan'ilay kely? Mahery ny ody, nandaitra sahady. Efa nanonofy sahady k'aly e! Ka mametraha vola 2000 ariary aloha hasin'ny fiantsoana ny anarany no. Hay, ka iny ary e, iny ry Nenivelo a! Ah, tena mahery nareo a! Hehe, mbola aiza, tanteraka soamatsara aloha iny fa zao, ataovy izay hahakasihinao ny tanany. Ho hitanao eo ny tohiny rehefa vita izay. Natolotry ny Radio Madagasikara anao teo. Ambalavelona, tantara nosoratan'i Vetso Nivoary. Novelomin'i Sylvia Randrianatoandro, Saholimalala, Daniela. Niaraka tamin'i Alain sy Falimanana. Mpanatontosa, Gaston Randriamanalina.